Vavaka sika rehetra tompoko. Sotranao zahay Jesosy, omenao ny teninao zay lova tsy ho losa sy tsy mba ho levona mandrakizay zany teninao zany. Sotranao zahay fanahy masina zonony nanoratanao zany teny zany ao am-ponay, fa ho finoana sy fahavelomanay. Sotranao zahay ry Jesosy tomponay, fa ny famonjena vitanao dia antoka feno ny fahavelomanay. Manasanay anao amin'ity tolakandro ity mba hibebaka, hiverina aminao, ho zanakao, dia atovy mahay miaina zany fahavelomana aminao zany zahay. Arakan'izay ianaranay azy amin'ny boky ny Amosa androany. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Sotran'Andriamanitra sika ry havana mahatratra ity fotoana ity, ka ny lohateny moa zany dia ny anso ho amin'ny fibebahana araka ny boky ny Amosa. Tsy maintsy mijery tsika ny atao hoe boky ny Amosa atao indray mijery, vo 5 minitra io, dia mijery tsika ny fibebahany Amosa, manana an'izany ve i Amosa, dia mijery tsika ny hoe ny ansony Jehovah'Andriamanitra ho amin'ny fibebahana, ary ny farany dia ny hoe ahoana ny filazan'ny testamenta vaovao sy ny fampianaram-ponoantsika ny amin'izany atao hoe fibebahana izany. Eo zany no filaharan'le fampianarantsika. Manomboka amin'ny Amosa isika, hoe iza moa Amosa. Amosa dia mpaminany velona tany amin'ny taona 752, 750-760 no voavaraka ny boky talohan'i Jesosy Kristy. Io zany no miainan'io mpaminany io. Mponina ao Joda izy ary tanàna kely ao atsimon'ny Joda ao, araka ny filazan'ny mpandinika dia ity Amosa ity dia ao amin'ny tanàna Tekoa moa zany, Tekoa 10 kilometra eo atsimon'ny Betlehem. Mpiandrondro ny asany, sy mpitadraby araka ny soratra masina moa zany Tekoa. Ka tao amin'izany asa mandrarany zany izy no voantso ho mpaminany, na dia any Joda izy dia naminany ny zavatra hitranga samihafa any Israely avaratra. Nisy mpaminany niara velona taminy tahaka ny Hosea, Isaia, Mika, isany mazokiny ihany tranainy ity bokyny Amosa ity, ka
na Isaia semika aza dia lazaina fa zandriny ity mpaminany amosa ity raha itaona navelomany no jerena. Misy dikany ny anarany ty amosa ity dia fardeau na porteur de fardeau, zany no heviny zany hoe enta mavesatra na mpitondra enta mavesatra. Mpandinika zany a dia mahita fa arabaky teny io anarany io nitondra ny vesatry ny fahotany zanatry Israely teo anaty ain'Andriamanitra izy. Hitasika rehefa avy eo amin'ny fibebahany amosa de io indrindra nahatonga io anarana hoe amosa io, vesatra ny fahotany rahalahy Israely izy. Zay zany ny amin'ny ankapobeny ny mombany amosa ity. Somary mpaminany mahery fiteny izy, masiaka be ty boky ity. Rehefa vakinareo izy de hitanareo fa tsy tratrasika amizao fa tena tsy ny mpaminany amosa ny masika fa ny teny ampitondray Jehovahandriamanitra azy no masiaka. Inona ny toe-zava-nisy tamin'izany fotoana izany ara mpivavahana na milafiny ara-pinoana, lafiny ara-toekarena, lafiny ara-sosialy sy ny sisa lafiny ara-etika sy ny sisa. Inona ny zavatra mitranga tao manomboka amin'ny ara-toekarena sika fa io no mba antoerana amin'ity boky ity ny tombo ny toe-kareniny Israely indrindra ny tao Samaria tena ndana-karena ny olona. Io arena io nefa de nisy mauvaise répartition teo amin'ny arena, nisy zay nananana. Fa ny mpanan-karena dia nameny ny posiny, fa ny mahantra kosa dia nianatra. Ary ny filazan'ny mpandinika de tsy nisy ny classe moyenne fa miala amin'ny milliardaire ho isika am'izao fotoana zao na mpanan-karena tam'izany mety tsy mbola andresahana firy ny milliardaire de tonga de mahatra fa raha idiny andevo aty. Dia inona ny zavatra misy hitasika ny any amin'ny sosialy rehefa avy eo io harena nanana ny mpanan-karena io de nisy serina fahotana ny lahatra tao. Voalohany rehefa nanomboka nanan-karena izy dia nanomboka ny alan'i Jehovahandriamanitra aloha izy fa ny sampony ny ampina ka dia tsy tena fivavahana marina fa fivavahana amin'ny fomba ivelany. Hitasika amin'ny lafiny fivavahana rehefa avy eo. Ny faharoa rehefa niala an'Andriamanitra de tafiditra ny fahafatesana. Zay fanevan'ny isan-taona teo hoe tadiavo aho dia velona ianareo. Zay ny faneva tany Marsay. Ka noho zany rehefa mialana Jehovahandriamanitra de tafiditra ny fahafatesana. Rehefa tafiditra ny fahafatesana dia tafiditra avy hatrany ny filany nofo samihafa, ny nofo sy satana zany no mbaiko. Amin'ny toko faharoa aza dia niditra ny fizangazangana. Serina fahotana ho ateo a. Vakio ny toko faharoa fa tsy tiako eto milaza an'izay toko faharoa nilazaiko ihany izy tarita Marsay fa eto asy te hitenena azy. Reraka amitenena azy fa rasy loatra. Vakio rehefa tonga any ianareo hoe inona zany karazana fizangazangana fa mahamenatra na milaza azy ao anatrehan'ny fady. Vakio rehefa tonga any ianao. Tsy vitan'izany ihany. Tafiditra ny fizangazangana de tafiditra ny fisotra tao. Io moa matetika tafaraka foana. Eny hatramin'Azirita olo mba fidin'Andriamanitra tsy mahazo mikasika na de divay aza dia no fahana ny mpanan-karena divay avokoa. Tsy zany ihany fa io
arena io dia ny tonga tany amin'ny lafiny sosialy. Idirasika mivokatrin'izay amin'ny lafiny sosialy satria mifandray ihany izy. Teo amin'ny lafiny sosialy dia ny fisarana tsy marina nandeha ny kolikoly, corruption moa zany. Rehefa misy manatrika tribonaly ny mahantra sy ny manan-karena, na dia diso aza ny manan-karena dia mahazo rariny foana satria omena vola ny mpisara, dia nisy ny mpisara sy marina ka tsy nisy ny liberté d'expression, nangina ny mahantra na dia marina azy. Nisy ny atao hoe violation ny justice. Zay fomba filazany fandinika anazy, tsy mba vita hoe sy fanazana ny fahamarinana fa tena violena misy ilay fahamarinana. Vokatry zay a, na dia ny vary kely nananany mahantra aza mbola nalaina, ampandoavina karazan-ketra nga zany, na tadiavina zay fomba ahazahoana ny izay mba vary kely ananany mahantra. Tsy zany ihany fa misy ny atao hoe lay firenena misy no atao hoe le fiarahamonina misy no atao hoe oppressive na égoïste milazana tena tsy vitany hoe voakasika ny individu fa lay fiarahamonina misy ny lasa fiarahamonina anjakazakany ny mpanan-karena sy feny fitiavatena. Amin'ny teny français izy mazava tsara société oppressive et égoïste. Misy tamin'izany fotoana zany. Zavatra tokony ho vidina kapa anankiray na vidina akanjo anankiray dia mahatonga ny mahantra ho lasa andefy satria misy zanany foana, misy zanany foana, misy zanany foana dia farany lasa andevon'ilay olona. Tena fanisakisana ny mahantra, tsy misy ny fahafahana miteny, tsy misy ny liberté d'expression. Ho an'ny mahantra ny mpanan-karena dia manana trano tsara, voalaza tsara misy fa manana luxe izy. Fakio tsara miboky fa voalaza ao tsara zay. Tsy vitasika zany fa lavabe izy raha vao miditra andeha taisika. Nanana vola, ary zany rehetrarehetra zany dia miafara amin'ny famononan'ilay mahantra mihisy raha ilaina zany. Meurtre. Zay le sirena fahotana. Teo amin'ny lafiny fivavahana dia lasa fomba ivelany fotsiny fa nirona tamin'ny zavatra hafa, fanimpoasampy, ny filanofo, ny zanak'Israely. Dia misy teny français ilazana azy zay mahafinaritra ny hoe une religion sans spiritualité. Zany hoe nizay lazain'i Jesosy ny mahalaza azy koa ity firenena ity manazay amin'ny moliny fa fony kosa lavitra. Io zany a no lasa zava-misy ara-pivavahana zay zany ny lafiny ara-pivavahana, tsy nitodika marina amin'ny Jehovandriamanitra intsony ny zanak'Israely. Ka dia vokatr'ireo fahotana reo, vokatr'ireo fahotana reo a dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fahafatesana. Raha kapoka indray manjery zany ny zava-nisy dia hoe miaina lavitra n'Andriamanitra sy tao anatin'ny fahafatesana tanteraka ny mpanan-karena indrindra. Zay a zavatra misy na ny contexte amin'ny ankapobeny a raha atao indray mijery. Dia misy nefa filaharany ity boky ity ary mizaratelo zany filaharany zany. Ny voalohany a dia aseho ny faharatsiany sy ny fahotany zanak'Israely. Tantarainy Jehovandriamanitra hoe tsy mety daholo ireo zavatra nitantaraitsika reo zany a navoaka ny Jehovandriamanitra tamin'ny vavan'olona amosa avokoa. Dia aveo amin'izay Andriamanitra
miaso amin'ny mpibebahana hoe miverena. Inona ny zavatra nisy? Tsy niverina ny zanak'izay. Ny fona hoan'ny fireneny koa aza Amosa, ho hitasika rehefa avy eo amin'ny fibebahany Amosa, tsy mety niverina ny zanak'Israely farany tonga ny loza, ny fisarana, ny fanameloana, ny tampon'izany moa dia ny fahababoana any Babilôna ary amin'ny toko farany dia misy any ny fampanantenana averina avy any amin'ny fahababoana zanak'Israely. Zay zany ny filaharana. Fampahafantarana ny fahotana mba hibebahana, anso ho amin'ny fibebahana nataon'i Jehovahandriamanitra, fifonana nataon'ny Amosa mba tsy hamelezana noho ny fahotana kanefa miala maina daholo. Na Jehovahandriamanitra na Amosa tonga ny loza, tonga hatrany fahababoana ny tampon'izany, kanefa mialohan'ny fahababoana ozy dia hiampatrapatra ny faty ka nalefa ny an-dranomasina dia ho araiko any izy Jehovahandriamanitra. Masika be moa ny teniny ao, na hiakatra any an-danitra azy nareo dia mbola hany mangalako anareo. Etsetretse vakio fa masika be kanefa mampibebaka koa. Ka dia eo zany fizotrany amin'ny akabeny ny boky manontolo. Zao sika dia hiditra amin'ny anjaratsika ny hoe anso ho amin'ny fibebahana araka ny boky ny Amosa. Io zany no hataontsika izao, anso ho amin'ny fibebahana araka ny boky ny Amosa. Tiangamba mba mavakisika toko fahadimy andiny faefatra raha misy mahita mba mamaky. Ilaran'i Jesosy. Fa izao nolazain'i Jehova amin'ny taranak'Israely, tadiavo aho dia ho velona ianareo. Eo ihany. Tadiavo aho dia ho velona ianareo. Azava isika aloha eo anankiray eo. Misy ten'Andriamanitra efatra no nofidiko ao. Io dia azo ampitahaina tsara amin'ny Ezekela 18:32, misy anankiray mamaky azafady. Ezekela 18:32. Menina Jesosy, fa tsy sitrako ny fahafatesan'izay maty Jehova tompoko, ho ny bebay ianareo mba ho velona. Tsy sitrako ny afasesan'izay maty ho Jehovah tompoko koa mibebanareo mba ho velona. Ny hoe tadiavo aho dia ho velona eto zany dia zao miheviny hoe mibebany fahotanareo nareo mba ho velona. Araka ny boky ny Amosa, ny hoe velona dia mitovy dika amin'ny hoe mibebaka. Na ny hoe mibebaka dia tsy hafa fa mitovy dika amin'ny hoe velona. Mitodika amin'Andriamanitra moa ny définition-ny atao fibebahana. Miverina amin'Andriamanitra, mitodika amin'Andriamanitra. Hitasika amin'ny testamenta vaovao rehefa avy eo. Manaraka toko fahadimy andiny fahenina ihany. Manao Jesosy, mitadiava any Jehova dia ho velona ianareo. Fandrao ilatsaka toy ny afo mandehina amin'ny tarano fosify izy. Eo ihany. Mitadiava any Jehova dia ny ray mitodika, ny ray mitady. Eto koa ny mitady dia tsy hafa fa mibebaka ihany, mitodika ihany. Ho hitanareo ao Jehova raha tadiavinareo amin'ny fonareo tokoa. Araka ny boky ny Amosa zany ny mitady any Jehova dia ahita azy ary tsy vitany mahita fa ho velona. Io ny fibebahana araka ny boky ny Amosa. 5:14. Jésus, recherchez le bien et non le mal, afin que vous viviez, et qu'ainsi l'Éternel, le Dieu des armées, soit avec vous. Comme Merci. Tadiavo ny marina fa tsy ny ahoana misy amin'ny teny gasy ao? Tsara ny tadiavo fa ahazana ratsy mba ho Mba ho velona velona. ianareo. Ny tsara ny tadiavo fa ahazany ratsy mba ho velona ianareo.
araka ny boky ny amosa zany a ny fibebahana de mitovy dika amin'ny fitadiavana ny tsara sy ny rariny, fitadiavana ny tsara sy ny rariny, zany hoe tsy hafa fa ny fialana amin'ny rasy sy ny tsy rariny. Amin'ny teny français izy de hoe mitady ny justice, io rariny eo io mikazona ny fahamarinana fa sy manao fitsarana miakatra. Asa azo fika miendriky ny fibebahana io zany de ny hoe ny fiverenana amin'ny fahamarinana, ny fiverenana amin'ny rariny no atao hoe fibebahana. Ary ny farany zany de tokana ihany de ny verona ihany. Manaraky 5-15 5-15 makalao ny rasy ka tsy avy ny tsara ary aoreno ny fitsarana ny rariny. saotra tompoko. Io koa dia vaverina kely no mba teny teo zany. Ankalao ny rasy ka tsy avy ny tsara. Ny rasy sy ny tsara. Amin'ny bokyny amosa ny olona tsy mibebaka dia olona tia ny rasy. Zay ny famaritany azy. De tsy afa fa ny fahotana, ny tserina fahotana zay fanazavatsika teo. Zay nataony mpanakarena. Fa ny atao hoe tsara araka bokyny amosa, mibebaka, mitodika mitady an Jehova, mianso azy, mitady azy, miverina aminy, io no atao hoe tsara. Zany hoe miala amin'ny fahotana, mitodika amin'Andriamanitra velona, io no atao hoe fibebahana raha kapoka tsotra izay any amosa izay. Ahoana ny fiainany amosa, raha izay no ten'Andriamanitra tena songadiny indrindra amin'ny fibebahana araka ny bokyny amosa, de ahoana ny ainany amosa izany fibebahana izany. 7-2 mba vakiny 7-2 Ara Jesosy ary no nefa laniny avokoa ny zava-maniry amin'ny tany de hoy izao: Jehova Tompo, mifona aminao aho, mamelahy eloka. Ataon'i Jakoba ahoana no fahajanona fa kely izy. eny tompoko zay, mifona aminao a Jehova o, satria nalefan'Andriamanitra ny valala nihinana ny fambolena de lava tanteraka io, alefako zay hoy Jehova Andriamanitra de mifona tamin'Andriamanitra. Ka ny fibebahany amosa de zao, sy fibebahany ho an'ny tenany ihany amin'ny fahotany fa mifona ho an'ny hafa koa izy. Eo no poe matanjaka. Matetika moa isika rehefa mibebaka mivavaka, asa raha nareo tsy haiko fa de ianako foana reo ny ataoko famelany eko Jesosy mpamotrafo ho an'ny fona ho an'ny hafa. Somary mahalakalana ihany, mety misy manao ihany a, misy manao ihany a, fa ny besaka 90% de ny ko elany eko tsy rasy a, tena sara ny mibebaka ho an'ny tenanao. Fa ny zava-dehibe ny fibebahany amosa dia porteur de fardeau isika teo, mifona mandoaly. Nehemia koa de nanao an'io, raha nianatra ny boky ny Nehemia isika, mifona ho an'ny firenena izy, ho an'ny ray tanin-drazana, mivavaka mandoaly ka. Asy mipirisanany ma favavan'ny Nehemia tamin'izay fotoan'izay tatsika nianatra anazy. Adino, avadibadiny koa, leo tsy resahana eto. Ka dia fiaina mpibebahana ny fiainany amosa. 7-5 7-5 Dia hoy izao: Jehova Tompo, mifona aminao aho, mitsahara. Ataon'i Jakoba ahoana no fahajanona fa kely izy. Saotra tompo. Eto de mbola mamerina mifona, zany hoe fiaina mpibebahana ho an'ny tenany sy ho an'ny hafa ny fiainany amosa. Nafinaritra ny tenin'ny président ny Sinoda raha naka ohatra izy tamin'ity tamin'ny anjarany moa zany hoe nasiaro ny mamany lava zay sy matory fa mifona mivavaka ho an'ny olona tsirairay avy zay, tonga manatona azy eo rehefa ny olona matory dia izy mifoa hivavaka ho an'ny olona nanatona azy tsirairay avy. Mahavarina nge zany fiainam-bavaka zany, ny fibebahana de fiainam-bavaka ho an'ny tenanao sy mivavaka ho mitondra ny fahalemena. Tahaka ny nataon'i Jesosy amin'ny Isaia 3:20 hoe mivesatra ny fahoriantsika izy.
ianao koa tokony ifampitondra izay mahavesatra hoe testameta vaovao. Ireo rehetra ireo nefa dia tsy nampibebaka ny zanak'Isay na ny Israely avaratra. Vokany tonga ny fahavabona, tonga ny fahafatesana, tena fahafatesana fizika. Fantatsika farany tantarany nahababo ny zanak'Israely fa ny mpanjaka ny piserina amin'ny masony, misy ny satoana sabatra eo, misy ny maty eny an-dalana, etsetra. Tsy azo imaginena ny zavatra nanjo feno findradradradra. Ahoana fijery ny testameta vaovao amarana asika azy no ny vakiteny dia mitatra kely amin'ny fotoanasika na dia tokony ho fohy azy. Raha ny famaritan'ny testameta vaovao ny amin'ny fibebahana raha Jesosy manokana no resahina dia tsy nanana toroteny hafa nolazaina izy hafa sy ny hoe mibebahinareo fefakaiky fa molaza ny ramatoa ny toroteny taloha teo zany. Zao nampanao batisa koa raha nanomboka ny toroteny izy dia mibebahinareo fefakaiky ifanjakany lanitra. Petera sy Jaona koa rehefa nanomboka ny toroteny dia mibebahina fefakaiky ifanjakany. Inona ny amaritana ny atao fibebahana araka ny testameta vaovao. Lutera moa dia mamaritra azy hoe ny enina sy ny finoana mahita ny arasy ny fahotana ka miala am'izany zay natao hoe neny. Ny finoana dia ny hoe mahita fa Jesosy efa nantefona no le fonina ka nivoaka ny raha ary io rany io dia mahavoavela ny heliko rehetra raha mibebaka. Io ny ivony fibebahana ary ny mahita fa no ny fahotako nahafaty ny Jesosy ka dia mila miala am'izany aho. Zay minia manota hoy ny Hebreo dia teny manombo indray an Jesosy amin'ny azo fisaliana. Ka am'izany ny famaritana misy tena maro moa ilazana ny fibebahana ity metanoia zany ny teny grika ilazana zany mitoboka amin'Andriamanitra, miverina amin'Andriamanitra, changement de direction raha tany avaritra ianao teo dia makany atsimo ny lalanao zao. Sy zany ihany fa misy raisanaina rehefa mipodoka amin'Andriamanitra ianao dia misy communion de vie amin'Andriamanitra ianao fa sy hoe mibebaka ianao kanefa dia lavitra andran'Andriamanitra ihany. Miala tanteraka amin'ny fahotana manontolo. Ny teny frantsay dia mahafinaritra teneniko ihany. Faire demi-tour, changer de direction. En communion avec Dieu. Zany daholo nilazana anazy. Ary misy teny mahafinaritra amin'ny teny frantsay hoe changement complet d'orientation. Ary misy lalindalina kokoa zany hoe un volte-face des lettres tout entier. Zany hoe ny mahaolona anao manontolo misy no tena miova tanteraka, miova ny fo, miova ny saina, miova ny toetra, miova ny maizy azy anao manontolo fa ny maizy azy an'Andriamanitra no lasa ao aminao ao. Avec ça zay ny mahizy azy an'Andriamanitra no ao aminao. Ny lasa miala mandeha amin'ny Kristy anao ary manana fiainana vaovao. Amin'ny teny frantsay dia mbola misy fiteny anankiray hafa mahafinaritra izay ilazana azy koa no hoe un changement intérieur radical. Changement intérieur radical zany hoe hatrany fotsiny vakany dia tena miova fa sy miova ivelambelana toboko ity ivelany ety kanjony ao anatinao hoe taolapaty io Jesosy fa tena changement radical zany tena mifototra misy no miova fa sy ivelambelana. Sy hovany ny fo tanteraka zay koa izy azo ilazana azy. Misy fomba ilazany soratra masina azy koa no hoe
fisanganana amile maty résurrection spirituelle zay nolazana azy ao ny fisiana faharoa ny andiny ny faefatra ny foazana rezo matory misangana maty dia amazavana fisangana ny tena maty ny fibebana sy zavatra hoe mifona ao ihany fa tena mibebaka dia fisangana tena olona nitsangana amin'ny maty zay le hoe dadiavo ao dia ho velona ianareo ka ny velona eo dia tsy velona fijika fa lay fisanganany maty eto am'izao fiainana zao ara-panasy ny manak'izay fahateraham-baovao tonga famoronana vaovao une nouvelle naissance nouvelle créature zany milazana azy naître de nouveau tsy zavatra kely zany ary lazana koa arany hoe amin'ny ten'Andriamanitra misy verset samihafa mbola ho alefako mailina aminareo ity fampianarana ity ny amin'ny fivavahana araka testamena vaovao fahazavana koa manala ao amin'ny maizina ifindra ao amin'ny fahazavana mahagaga farany rehefa mibebaka marina ianao inona ny toerana misy anao akoatra n'ilay fahavelomana zay tsara loatra tsara le fahavelomana fa misy zavatra maro zay miaraka amin'ny atao hoe olona mibebaka marina farany de farany ty dia ny farana ny fampianarana voalohany tena tonga zanak'Andriamanitra velona ny olona mibebaka zanak'Andriamanitra velona manatoko fahavalina andimy enina ambin'ny folo fito ambin'ny folo nandray ny famelan-keloka sy ny famonjena izy ka tena olona marina eo anaty an'Andriamanitra na de mpanota maimbo ota azy vao velahelika marina ary mandray ny famonjena feno fisana toko faharoa ny andiny fahavalo Korintana voalohany toko fahaenina andiny faharoa ambin'ny folo tonga olo-baovao ao an Kristy izy olona vaovao le fahotana de maha olona taloha fa zay nibebaka marina de olona vaovao izy Korintana faharoa toko fahadimy andiny fahafito ambin'ny folo tempolon'Andriamanitra ny olona mibebaka 1 Corinthiens 13:16 sy zany ihany fa tena raha lahin'ny tompo sakaizany sy ataoko hoe mpanompo itsony ianareo de zao fataoko sakaiza malala n'Andriamanitra olon'Andriamanitra zany ilazana anao Hébreux 3:14 zanaky le mazavy fa sy mitotra ao mazina zany Jesosy lay mazava anao anatinao Tesalomianina voalohany toko fahadimy andiny fahadimy sira fanasy ny tany hoy Matteo toko fahadimy andiny faefatra ambin'ny folo ianao no manome alina sy fahavelomana miaro ny sira dia miaro mba tsy ho levony ny olona nibebaka de miaro ny hafa mba tsy ho levony fahotana zay le Matteo toko fahadimy andiny ianareo ny fanasy ny tany angeka miaro mba zara tsy ho ny asan'ny sira ary voaforonao amin'ny Kristy mba hanao asa tsara sy miaina izany asa tsara fitahivenany le fruit de l'esprit karaha ty anatoko fahadimy efisana-toko faharoa ny andiny fahafolo mpiara miasa amin'ny Kristy sady ambassadeur any Kristy ambassadeur any lanitra olona mibebaka lehivery moa zany inona ny asan'ny ambassadeur mireprésente an'ilay firenena mireprésente ny lanitra ianao mireprésente n'Andriamanitra miray telo ianao zay ny raison d'être anao rehefa mibebaka ianao sy zavatra kely le zany fa ianao de misolo tena andranitra ety an-tany ianao fa tsy olo ny tany isony ianao efa citoyen céleste ianao asanao raha mbola hivadika am'izany toko men'Andriamanitra zany tenany Kristy tenany Kristy Korintana voalohany toko faharoambin'ny folo ny andiny fahafito amby roapolo de miray aina tanteraka amin'ny Kristy Galatiana 3:28 tempolo ny fanahy masina sy tempolo ny ray koa ary ny farany de ny Petera voalohany toko faharoa ny andiny fahasivy hainareo kosa dia taranaka voafidy fanjaka mpisorona olana firenena masina
olona nan'Andriamanitra ho an'ny tenany mba ilazanareo ny atsara la ny asanareo hiala ho maty da hifindra amin'ny fahazavany mahagaga. Io lay miala amin'ny fahafatesana ka miditra amin'ny fiainana. Amin'ny teny hoe maisina ny soratra masina dia fahafatesana ny dikany, fa miteny hoe mazava izy dia fiainana ny dikany. Zay manaraka azy tsy mba handeha amin'ny maisina ho Jesosy fa hanana ny fahazava naina. Fahitasika tamin'ny tonteny zay dia ampasevina eto zao ary apetraka Andriamanitra eo amin'lohanao ny fiainana sy fahafatesana, ny fidianana ny fiainana maovelona. Manaraka ny Andriamanitra ry zanaka fanamasina. Zay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandratray vavaka asika. Tsy hainay ivelan'ny fanahinao Jesosy ny hanana fiainana sy fibebahana. Meo anay ny fanahinao ahaizanay mibebaka. Mba hiaina ny fibebahana tahaka ny amosy zay. Ary ahifona koa ho any hafa. Na samy ho velona izay ary ho velona koa ny hafa. Ny anaran'i Jesosy. Amen.